Iverenako le resaka hoe matoa milliardaire de intelligent izy zay ka ny Elon Musk no resahako androany satria ao amintsika be dia be ny maty lolo amin'ny otrany hoe Ravalomanana, ry Andry Rajoelina, ry Ravatomanga, hoe super intelligent le olona matoa manan-karena. Ka ny taritako ny sainareo de mba tsy ho matimaty lolo fatany amin'ny olona mpanan-karena be, de eritreretinareo zany fa hoe ambony noho nareo, hoe intelligent noho nareo, fa tsy mitovy ny inona moa zany ny aingana, tsy mitovy ny milieu niainana, tsy mitovy ny inona moa zany ny fotoana. Ka raha ohatra ka mi-réussir, ataontsika hoe ry Mark Zuckerberg namorona Facebook, na ry iza moa le bandy Bill Gates, de tsy voatery hoe azalahy no génie na ohatran'izany fa le toerana misy azy, le any Amerika, ny any États-Unis mihitsy no le système sy le fiainana any sy ny fonctionnement ny économie any no mi-permettre anao ho tafa. Fa nareo raha mieritreritra ve etsika gasy ve hoe na manana inona zany invention, na afaka mamorona zavatra, manana idée de génie de eritreretinareo vo tafavoaka? Ka tsy vo manana projet kely ianao, na manana zavatra, ino moa zany, zavatra foroninao hoe intéressant, de vidiny zalahy amin'ny tsisy dikany io. Ohatrany katsika amy resaka papier antemoro. Papier antemoro ndraiky tena fahaizany e, papier antemoro ndraiky invention e. Fa zao mahantra anao de vidiny maurisianina ny brevet ny papier antemoro, de ny gasy tsy mikitika ntsony, tsy vita gasy io fa vita maurisianina io. De ohatry zany tsika manana fahaizana tsika amin'ny ino moa zany, asa tanana, tena mahay mihitsy ny gasy amy resaka asa tanana. De aiza daholo le ara malagasy am'izao? Zareo à La Réunion, ao amin'ny bazary, ao ino moa zany, marché front de mer ao Saint Paul, mivarotra ny ara malagasy. De tonga ny touriste avy any, de heveriny fa réunionnais ny nanao an'ireny. Tonga ny touriste, de ino moa zany, mividy izy: "A, tsara kosa zany ara zany, tena mahay le olona." Nefa tena fahaiza manao malagasy reny, fahaizany gasy, tena invention malagasy. Ary ny gasy androany zany mety gaganay aloha hoe andokandokany gasy ndray Ikoto. Ikoto tsy voatery, inona moa zany, araka eritreritra ny sasany hoe tsy objectif, fa zaho objectif hoe ny gasy tena inventeur, tena be de be. Ohatra zao nisy moto tany La Réunion, motoko tany La Réunion de bloqué fotsiny le moto, de tsy nandeha tsony, tsy velona, tsisy zavatra azo atao an'le moto. De mibatana tanaty fiara, de mety mitany amy garage tao La Réunion. Tonga tany amy garage, de jereny zalahy teo diagnostic, toza zalahy hoe le système électrique maninona maninona dely koa, tsy haiko inona ozy izy, tsy tafavoaka mihitsy o zalahy raha tsy any amy constructeur mihitsy mitondra schéma, tsy haiko, ordinateur, tsy haiko inona zavatra fa de le moto zany de arina le motoko tany La Réunion, nefa zay 250 centimètre cube. De le moto nentiko tany Madagasikara, nentiko tany Madagasikara le moto. Inona zavatra nitranga? Napetrako tao an-trano tao, de tonga le bandy miaraka mirevorevy tao an-trano tao Toamasina tao. Tojo ny bandy fa ino moto io e? O za hoe tsy mandeha tsona ao, tsy spesifika, bloqué izy e. De ozy bandy: "Aleo aloha andramanay hoe amboarina." De bandy tsy mécanicien manana garage akory fa bandy mikitikitika moto any anala-pasika, mi-débloqué an'le izy de mandeha le moto, nandeha le moto. Ilazako aminareo hoe mahay le gasy manana invention, fa le milieu le misy an'le gasy mihitsy tsy mi-permettre an'izany. Le système politique, le fanjakana zany tsy manome valeur mihitsy ny ina moa ny fahaizany gasy, tsy mahay valeur ina moa zany, manome valeur mihitsy ny capacité ny gasy, de manjary mitsipozipozy ka raha ohatra ka tafavoaka, ataotsika hoe ry Bill Gates raha hoe tena génie zao zao na namorona ny ina moa zany, Intel, PC, personal computer, tsy izy no hoe tena hyper génie, fa nanao programmation zalahy tamy garage de afaka namoaka an'io. Inde ohatr'izany koa, ohatra ny mpanao Facebook ohatra ny Mark Zuckerberg. De nareo ve de mieritreritra de tsy ho hitan'ny olona hafa na ny gasy ve hoe manao réseau a, de ity misy olona ty FaceTime moa, tsy FaceTime moa ny anaran'izay tamy voalohany, ohatran'ny FaceTime zay ino ProBuild misy sarin'olona zany ato, de misy sarin'olona zany ato, de misy anina ato, de natao en réseau le izy, en réseau a, de virtuel zany hoe tsy ho hain'ny gasy zany, tsy ho hitan'ny gasy zany raha ohatra ka nomena fitaovana ny gasy, nomena possibilité ahafahany midévelopper, ahafahany miasa, satria ataontsika hoe ery Bill Gates zany mety tena anaty garazy izy, tsy matory andro manalina izy, de matavoaka an'le izy, fa ny gasy a tena ina moa zany, inventeur, mahay zavatra, fa le système politique mihitsy zany tsy matavoaka ny gasy a. Ka jereo a, raha ny fahaizan'ny gasy mangalatra resaka lasantsy na resaka inona, fahaizana daolo reny, fa tsy mety le système, de lasa tsy arakaraky zany ein. Gasy a no manao an'ireny le prothèse dentaire reny aty andafy aty a, ny gasy no manao le notation, trafic na notation na hôtel ohatran'izany reny hoe 5 étoiles ty na zao ty avy de ny gasy be de be ny zavatra hainy gasy a, fa le système tsy mamoaka an'le izy a, de lasa tsisy fotony tsika. Ka jereo raha ohatra tsika ohatra ny inventeur ny Coca Cola, le olona ny inventé ny Coca Cola, de ina moa zany, nametraka, tsy haiko, nametraka brevet reny na tsia, fa maty nahantra, nefa Coca Cola eran'izao tontolo zao. Ka ny any Amerika any zavatra ataony de izy foana no manana puissance, de afaka tonga de mividy brevet, de afaka mametraka brevet, de protéger ny brevet, de zay. Ka idirako am'izay resaka hoe Elon Musk ny azy zany a, de hoy zao hoe za tsy badino io, fa saingy tay zany no niainga, taiza ny ainako a, de taiza Elon Musk niainga? De jerenareo a hoe taiza moa zany a i Elon Musk niainga, fa ohatra hoe tenao super génie lery, fa ho prouven'ny olona eo koa ny tsy maha génie an'le ry. Ah, zao. Nous sommes pas. Ry tamin'ny apartheid a, de tany amin'ny milieu vazaha fotsy privilégié, mpanakarena ny dadana, ary nanana mine na diamant zay ny nengany ikoto nengany koto a, ray aman-dreny mahantra velona anaty jungle, anaty fotaka na lala makana ry hitanareo reny nampijaly olona rehetrarehetra reny. De ahoana moa no hoe za no amban'le ry, ka tsy mitovy io zao zavatra niainany a. Sur la terre de ses origines, l'Afrique du Sud. C'est là qu'Elon Musk a grandi, dans les années 70 et 80, au sein d'un milieu blanc privilégié. Zao. Le pays est alors en plein apartheid, ce système de ségrégation raciale. De jereo Elon Musk aiza izy ny aina, de jereo ny nina moa zany ny mainty hoditra zao ve ny ainanao ohatra ny ainany gasy, de inona zavatra vitanao am'izao, na super intelligent anao na génie na poky lohanao io a, zao ve ny ainanao, de ho tafavoaka amin'inona ianao, anakarena amin'inona ianao? De raha manakarena be ve Elon Musk, de zaho matolo aminazy hoe grave be le fa ohatry zao ny ainatsika a, ny système atsika tsy mifavoriser mihitsy a le fahaizatsika zay, tsy mifavoriser mihitsy a ny ino moa zany, inventivité, capacité d'invention ny gasy a, ary tsy nitsoniavana izy fa de tsy ndriny olona bado be ohatrany Andry Rajoelina, de le karaha hoe tsy satenenina fa manjary manaitra zazy Ravatomanga a, zao ny ainany ny tany samy tany Afrique du Sud, fa zao ny neny mainty, de neny olo mainty taiza, de lasa toizako any. À 2 heures de route du Cap, sous une pluie battante, nous avons rendez-vous avec son père, Errol Musk. Zao ny trano dadana. Un personnage sulfureux. Frère, trano zareo. C'est vous les Français? Yeah. Enchanté. Vous avez beaucoup de voitures. Elon Musk a pris ses distances depuis des années avec son père. Zao. Il le décrit comme manipulateur et tyrannique. Vous étiez un père horrible, très dur. Non, je pense que si mes enfants sont si bien éduqués et ont réussi aussi bien dans la vie, c'est parce qu'ils ont eu de très bons parents. De zay ny fandehan'le izy. De raha dinihinareo ny connerie rehetrarehetra nataon'i Elon Musk i lery Il y a 17 ans. Afaka nandeha tany États-Unis, afaka niaina tsara izy. En à peine 10 ans, il fait fortune avec Internet. Fier de faire. De taloha izy démocrate ary izy na inona moa zany, inspiré be tamin'ny Obama, maty loha amin'ny Obama lery. De nanino lery am'izao fotoana zao lery lasa extrême droite? Zavatra tena samy hafa be mihitsy. Inona moa zany, ny gauche taty amin'ny izy moa Obama ino izy mivadika tary amin'ny sisiny tary, zavatra tsisy dikany no mivadika azy, satria le inona moa zany, tamin'ny Covid le Tesla tsy navelany zalahy ny asa, tsy navelany Joe Biden ny asa. Zao ve n'olona intelligent ve? De zao ny atao. A choqué beaucoup de gens. Manao sary nazi. Ça n'est vraiment pas un nazi, si c'est ça que vous voulez dire. De aiza moa izy teo? Bref, io. Pendant un mois et demi. Nidiny zareo le Tesla tamin'ny ina moa zany, tamin'ny Covid, de zay no nahatonga anazy tsy. Il n'aime pas les réglementations. Rien ne doit l'entraver. Et je dirais que le Covid l'a radicalisé. Il De hitanareo ny connerie nataony tamin'ny inona moa zany, nanao coupe budgétaire tamin'ny administration américaine, fa de tena zany tena hoe tsy mitsitsy mihitsy ka le fananam-bola koa amy lafiny ray olona tsy menamena mivadika, tsy olona tsy mieritreritra fa tsy intérêt. Fa ny Elon Musk zany, zavatra nataony voalohany ohatrany hoe supprimer ny USAID. De jereo a Madagasikara, mijaly be daholo ny olona, tsy arahany zany tany be de be ny olona maty amin'ny programme io zany. Misy ny olona miandry sakafo fotsiny am'le inona moa zany, aide tsy arahany io, supprimer io. De jereo ny zavatra teny fatifatina teny ataon'le ry tao tamin'ny tweet, avy eo nivadika X. De tsy olona intelligent mihitsy izy, fa ny toerana ny angany tsara zanak'olona manana izy de lasa any États-Unis izy any mipermettre anao miréussir fa tsy zany mihitsy. Fa ny vao avy nijereko vao teo fa ny olona ny misy réussir amin'ny homme d'affaires zany tsy resaka intelligence le izy fa flair. Eo amin'ny 95% ino moa zany réussite amin'ny affaire de resaka flair, resaka intuition. Fa ny intelligence ataontsika hoe 5% zay ny intelligence. Intelligence de ahafahana comprendre ny fonctionnement ny finance, ino zany, fonctionnement ny management, fonctionnement zao. Fa ny olona miréussir milliardaire reny flair no tena betsaka am'ireny, ohatran'ny kan'io Ravalomanana reny tsy hoe super intelligence tafavoaka, fa satria koa Ravalomanana hitahitako ihany teo fa misy deux chevaux izy mivady tsy ohatry ny anay tany anaty fotaka tany, fa misy deux chevaux izy de avy eo iza moa ny pistolet n'iza moa le ry le iza moa ny pistolet anazy tamy Ratsiraka? De Ratsiraka no ny cautionné anazy azahoany crédit nafahany développé an'io io orinasany iza moa Ravalomanana io. De avy eo io nanaovany any Ratsiraka ny dakany nitifiriny hatramin'ny tifiriny roquette hatramin'ny trano Ratsiraka ao Ambody Atafana, tsy Ambody Atafana moa izy io fa iry Anananary, tifiriny lery amy roquette, nefa ho avy amy Ratsiraka tafavoaka lery. Ka raha ohatra tafavoaka olona tafavoaka amina affaire, matetika olona. Inona moa zany? Tia tena sady tsy miraharaha n'iza n'iza fa intérêt ihany ny azy. Tsy manala afa-tsy ny intérêt. Hein, zay no matetika no mi-reussir be amin'ny affaire hoe multimilliardaire. Zay ohatra ny an'i Rajoelina. Rajoelina ve dia super intelligent? Fa olona tsy menamena mivadika, olona tsy menamenatra mamono olona, olona tsy menamenatra mangalatra, olona tsy menamenatra mandainga. Hein, zay ny hery an'i Rajoelina. Ka inona moa zany? Somary lavalava ihany le vidéo ajanoko eo fa zay no tiako tenenina hoe aza matimaty lolo foana misy olona hoe tafavoaka ingénieur, tafavoaka avocat, tafavoaka an'izao a, fa zareo nanana moyen nianarana zareo a, fa raha ianao na za tsy manana poste goavana be ambony be zany a, de tsy mieritreritra mihitsy aho hoe tsy intelligent. Fa rehefa ny vitako ary par rapport amin'ny ny fiainako tany Nosy Benala tany ambanivohitra hoe aiza ny ankizy niara-niaina tamiko a, mbola manao tavy amin'izao, mbola miava vary hatramin'izao ein, de zay mahatonga anah miteny hoe ah za kosa intelligent ary tsy hanaiky mihitsy hoe ah elah any andafy any mpanasa vilia elah any fa misy gasy tafita nge any andafy any, misy gasy tafita aty andafy aty satria taty ny ray aman-dreniny, taty izy nianatra. Hein? Raha tsy tafita amin'izany izy zany tena tsy alehany. Hein? Nga izy io rehefa tafavoaka hoe informaticien na miasa amin'ny banky na ohatran'izany de voatery tsy maintsy intelligent. Fa ny anarany io, ny anarany io na moyen azy ny anarana, hein? Anatina trano tsara izy, manana boky sy manana mpampianatra, mihinana sakafo ara-dalàna izy, de ianarany io de ananany diplôme, de afaka izy. Hein? De miasa izy mahita poste tsara. Fa tsy midika mihitsy hoe intelligent. Jereo ohatra ny cas an'i i Michel, Sahondrarimalala Michel Michel io, jereo ny habadoany, i Andry Rajoelina no no inona moa zany no nefa ny nefa izy double doctorat. Ka aza matimaty lolan'olona misy diplôme na matimaty lolan'olona manankarena be fa tsy voatery intelligent reo fa bado be. Elon Musk anatin'ity film ty zay hijery a, fa tena porofon'ny olona mihitsy a, bado lery. Tsy connerie après connerie zany nataon'i Lery ein de jereo nivadika inona moa zany republicain izy ohatr'izao izy miaraka amin'ny Donald Trump hanao zavatra hanao zavatra avy eo nifamaly amin'i Donald Trump izy a de nifanompanopa amin'i Donald Trump izy a de lasa ary indray de lasa ary indray olona tsisy fotony olona jiolahimboto ohatran'ny iza moa i Donald Trump ireo. Satria milliardaire Donald Trump satria ny dadany milliardaire de nahazo fe 2 millions ny angana de zao izy tsy zatra tsy ataony miady atsy tifiriko atsy ino moa zany asoriko ny atsy ino moa zany rahonako atsy ampitahoriko atsy tsy zatra tsy ataony Donald Trump io fa milliardaire izy de hoe tsy maintsy maty lolo ve anao? Non, tsy voatery maty lolo anao raha milliardaire ny olona anakiray fa tsy mitovy ny angana tsy mitovy koa ny toerana nisy. Zay le resaka androany. Sur daholo.